Am-pifaliana mandrakariva ry havana malala no azontsika miresaka toy izao mahatsapa ny famonjena omen'Andriamanitra, omeny teny indrindra indrindra satria ambarany amintsika ny zavatra rehetra aizantsika mitondra ny tenantsika ao anatin'ny sitrapony ary izany ilay famonjena ho antsika. Ao aminareo anie ny fahasoavana sy ny fiadanana avy amin'Andriamanitra Raintsika sy Jesoa Kristy Tompo. Amen. Talata 18 febroary 2025, Ibanjina antsika lohahevitra manao hoe Mamonjy ny Tenin'Andriamanitra. Andeha ry havana hidera sy hankalaza an'Andriamanitra isika. Mihirà firam-baovao ho an'i Jehovah, fa efa nanao fahagagana izy. Ny tanany ankavanana sy ny sandriny masina nahavitany famonjena. Jehovah nampahafantatra ny famonjeny, teo imason'ny jentilisa ny nanehoany ny fahamarinany. Efa nahatsiaro ny famindram-pony sy ny fahamarinany tamin'ny taranak'Israely izy. Efa nahita famonjena Andriamanitsika ny vazan-tany rehetra. Amen. Hivavaka isika. Ry Tompo Andriamanitray ô, Andriamanitra mpanazava sy mpitarika Ianao ka mendrika ho deraina, ary tsy misy manakana Anao hanao izany noho ny herinao sy ny asanao mahagaga. Mahatsiaro sy mitsinjo ary mamonjy sy miaro anay Ianao. Misaotra Anao izay ny amin'ny fandaminanao ny fiainanay fa afaka manavao anay Ianao ary mijoro ho vavolombelonao ny amin'izany koa. Midera, mankalaza, mamehy voninahitra ny anaranao masina izahay. Tompo ô, be ny fahadisoanay, koa mifona aminao izay, mamelà ny helokay, mamindrà fo aminay, vonoy ny helokay. Fanahy Masina ô, midira aty anatinay. Raha hihaino sy handray ny hafatra tsara avy amin'ny mofonaina izahay, mitenena Tompo, fa vonon-kena Anao izahay. Amin'ny anaran'i Jesoa Kristy Mpamonjy anay. Amen. Ny mofonaina ho antsika amin'ity ony ity ry havana malala dia hitanao amin'ny bokin'ny Salamo. Salamo faha 119, ny andininy faha 105 ka hatramin'ny faha 112. Mivaky toy izao amin'ny anaran'i Jesoa. Fa ny helon'ny tongo sy fanazavana ny lalako ny teninao. Efa naniana aho fa hitandrina ny fitsipikao marina ka nefaiko izany. Ampahoriana indrindra aho, Jehovah ô, velomy aho araka ny teninao. Jehovah ô, aoka anie mba hankasitrahanao ny fanahy tsitrapo aloaky ny vavako, ary ampianaro ahy ny fitsipikao. Atenda ihany ny aiko mandrakariva, kanefa tsy manadino ny lalanao aho. Ny ratsy fanahy mamela-pandrika haningotra ahy, kanefa tsy mania miala amin'ny didinao aho. Efa noraisiko ho lovako mandrakizay ny teny vavolombelonao, satria fifalian'ny foko izany. Apetrako ny foko hankatò ny didinao mandrakizay hatramin'ny farany. Amen. Ray Masina ô, manamasina anay amin'ny fahamarinana, ny teninao no fahamarinana. Amen. Ry havana malala, ho aminao hatrany ny fiadana avy amin'ilay Jesoa Kristy ilay tonga hamonjy anao. Nofohena vakina tamintsika teo, ny Salamo faha 119 andininy faha 105 hatramin'ny faha 112 dia Salamo be fizarana sy andininy be indrindra ny amin'izany boky izany. Maneho ireo asa soratry ny mpanompon'Andriamanitra maro izany. Azony midera, azony mibebaka, azony mamehy voninahitra, eny, ijoroan'ny vavolombelon'ny famonjen'Andriamanitra. Inona ary havana ny vokatsoa azo avy amin'ny tenin'Andriamanitra? Hitantsika eto amin'ity mofonaina omena antsika ity, fanilo sy fanazavana ny lalana. Izany ry havana. Fanilo sy fanazavana ny lalana. Fanilo tongo sy fanazavana ny lalako ny teninao ny andininy fahadimy ambizato. Asa roa indray miaraka no vitan'ny tenin'Andriamanitra eto. Mitsiry ny lavitra ary manazava ny akaiky ao anaty haizina. Ny vokany? Toerana azo antoka no ametrahana ny tongotra rehefa mandeha ary tsy ho latsaka anaty lavaka mihitsy na dia mametraka fandrika aza ny fahavalo. Noho izany, dia hahavita lalan-davitra izay manana ny Tenin'Andriamanitra. Izay miara-dalana mandrakariva amin'ny Tenin'Andriamanitra dia mahazo antoka ny ankehitriny ary tsy manana ahiahy amin'ny ho avy. Jesoa Kristy, ilay Teny tonga nofo, te hiara-monina amintsika, manome toky ny ankehitriny sy ny mandrakizay. Ny vokatsoa azo avy amin'ny Tenin'Andriamanitra koa eto ry havana dia izao, fifalian'ny fo. Efa noraisiko ho lovako mandrakizay ny teny vavolombelonao satria fifalian'ny foko izany, hoy ny andininy faha 111. Hita amin'izao soratra masina izao ry havana malala fa tsy mora ny fijoroana vavolombelona amin'ny fankatoavana ny tenin'Andriamanitra. Toa mitondra fahoriana mihitsy aza. Eo anatrehan'izany no hanehoana ilay safidy tsara hirakitra mandrakariva ao am-pon'ny tenin'Andriamanitra ho toy ny lova izay anjara tsy azo esorina intsony. Vokany, ilay fahoriana teny am-piandohana hivadika ho fifaliana tsy azo ravana. Ary hanehoam-pahavononana fa hankatò hatramin'ny farany. Izay manana fo feno ny Tenin'Andriamanitra dia hanam-piadanana na hamafy fanakiviana aza izao tontolo izao. Raiso izany ry havana. Dia an'Andriamanitra ny voninahitra. Amen. Hivavaka isika. Andriamanitra o, misaotra noho ny hamofon'aina nomenao anay izay milaza ny vokatsoa azo avy amin'ny Teninao Andriamanitra. Faniry sy fanazavana ary fifalian'ny fonay koa izany. Mivavaka aminao izay amin'ny asa nomenao anay hivelomanay, hamelomanay ny ankohonana. Ianao nanavao anay hatrany amin'ny fandraisana mpiara-miasa ho tsara ao aminao. Tompo o, omeo asa ireo mitady izany. Tompo o, mivavaka aminao izay ho an'ireo marary mila ny vavakay. Atsoro ny tananao hanendry ny rofy sy ny aretina rehetra. Tohano ny asa fitsaboana. Atanjaho ireo azon'ny manjo. Ampio ireo marefo sy kola sy sahirana. Tsinjovy ireo any am-pigajana. Mitahia anay amin'ny hazakazaka ataonay ka ampaherezinao anay amin'izany ataonay sy ny fikasanay. Tahio Tompo ny fianarana, ny fitaizana ataonay. Tompo o vonjeo ny firenenay. Eny avotsy izahay. Anaran'i Jesoa Kristy Mpamonjy anay, izay ivavahanay, no angatahanay izany, miaraka amin'izay efa nampiombonina anay koa mivavaka manao hoe. Rainay ô izay any an-danitra, ho masinina anie ny anaranao, ho tonga anie ny fanjakanao, atao anie ny sitraponao ety an-tany ho tahaky ny an-danitra. Omeo ny anio izay hanina sahaza ho anay, ary mamelà ny helokay tahaka ny namelanay izay meloka taminay, ary aza mitondra anay amin'ny fakam-panahy, fa manafaha anay amin'ny ratsy, fa Anao ny fanjakana sy ny hery ary ny voninahitra mandrakizay. Amen. Raiso amin'ny finoana ry havana, ny tsodrano atolotra anao amin'ny anaran'i Jesoa Kristy. Hitahy sy hiaro anareo anie ny Tompo, hijery anareo an-kamoram-po anie ny Tompo, ka hiantra anareo. Handray anareo amin-kazavam-po anie ny Tompo, ka hanome anareo ny fiadanana. Amen. Teo an'Andriamanitra irery ny voninahitra, amin'ny anaran'ny Ray sy ny Zanaka ary ny Fanahy Masina. Amen.